izao eto amin'ny CM Radio. Ala mainty. Fizarana faharoa sady farany. Tantara nosoratan'i. RAC na Harimalala Claudia. Hovelomin'i. Tomona fitiavana, Tendry Manakasina. Niaraka tamin'i Fitahiantsoa ADN, Niaina Razafy, Aloka Tefison ary Sedra Miaridia. Nandray feo? Faly ahy. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa? Ramose Tatanta. Ala mainty. Ay, ary. Ay, efa taitra ianao. Ay, andraso aloha hanaovako dite vetivety a. Tendry. Andraso fa vetivety aho dia miverina eo e. Fa ahoana koa ary izany e? Ah, zay dia tafaverina. Afaka miarina ve ianao? Ao, ao moramora. Zay. Ao sotroy aloha ity e. Mhm. Mba efa mahazo hafanana kosa kay ianao ko. Misaotra. Arona ry Lina. Hmm? Noana angaha ianao? Inona no tianao hohanina ohatra? Hmm, tsy te hihinana n'inona ka. Hmm? Ampy ilay dite teo fa misaotra. Ay, dia efa manahoana anefa aloha ny fahatsapanao ny tenanao izao e? Efa ça va ihany e? Ie, efa tsy dia maninona fa merci. Fa hono ah? Eh, ahoana akia? Ahoana no nahatongavako tato an-trano? Nga moa za tsy. Hay ve. Tsy izany fa taitra aho afakomaly alina dia tsy nahita anao e. Dia nitady anao kanjo ianao efa nilentika tao anatin'ilay ranobe iny no hitako. Dia izaho no nisintona anao sy nitondra anao taty an-trano. Ndraso aloha. Afakomaly alina? Ee. Tsy nahatsiaro tena ianao raha tsy vao izao ange e. Izany ve? Hum. Rehefa tsy maninona intsony aloha ianao dia aleo handeha amin'izay aho fa... Dia sahanao ve ny hamela anà irery eto? Ka... Eny e, eny e. Mandàna ary rehefa izay no tianao e. Avelao aho ho faty irery eto. Izaho koa angaha moa havanao? Ndana e! Ndana! Lina a! Tsy izany anie fa... Tsy mila fanazavana aho e. Mba fantatrao moa ny nahatonga ahy tany amin'iny rano iny? Efa fantatro ka. Izany koa ny fomba nahitako anao. Tadidinao amin'izay e? Mbola ry Lina. Naninona aho no tsy navelanao ho faty tany ohatran'ny mahery e? Lina a! Shh! Aza miteny e! Ndana amin'izay, veloma ianao. Lina! Mba hidio trano io rehefa tafavoaka ianao azafady. Nisalobona tao anaty lamba izy dia tsy nijery intsony. Mbola tsy maheno varavarana fa inona ihany no mbola ataonao eo e? Eny ary fa andeha ahako e. Velomy Lina. Ah, tena restory tato indray aho marina. Efa alina indray ny andro. Hum, efa maizina be mihitsy. Aleo midina any ambany dia mandrehitra labozia ka. Odry, ary toa mivoha midanadana ny varavarana. Fa... Mangina ny kalabamsa. Ndao ary ao moramora fotsiny aho mba tsy hisian'ny olana. Ao haingana. Fa inona koa ary izao ataon'i Setra amiko izao fa tena tsy azoko e. Za koa moa mbola kely hery dia tsy afa-manohatra azy ko. Ary toa misy olona retsy ivelany retsy. Manosika ady. Tsy azoko. Moramora kosa lesy fa aza atao an'izany izy a. Esory ny tanan'lah. Ka mitady mafy loha ianao ko. Ao fa esoriko ny tanako dia tandremo sao dia mitabataba eo ty. Fa ahoana izao ry Manoa? Manaraha fotsiny akia izay lazainy fa tsy haninona ndry izany izy a. Tsy azoko. Ianao milaza hoe nahita ny tendroko. Ie. Mandainga ianao fa tsy possible izany. Inona? Izany ko. Tsy possible ahoana? Mandainga ianao fa tsy nahita anazy izany e. Mandainga ahoana e? Io Manoa vavolombelona, Manoa koa efa nahita azy. Lina, mbola tsy. Le indray alina iny akia, le indray alina ndry natory taty amiko iny e. Tao ary izy tamin'iny ko. Dia nifankahita nareo. Ndry ary nitodika tany aminy dia nijery tsara azy. Izany ve? Tsy dia tadidiko loatra fa za koa ohatran'ny tsy ao tsara tamin'iny fa nisotrosotro kely e. Andray ke. Dia sahy ndry ve mandainga amiko ankehitriny? Tsy nampoiziko. Lina. Hum, ela be zany e. Zao a, ndao ho tany amin'le ala izay izao a, dia milamina tsika. Inona? Zany ka. Alinona? Le ala nahitanao an'azoko inona indray? Mety lasa niafina any indray manko izany izy matoa tsy hitanay mihitsy hatramin'izao ko. Nareo ve adala e? Tsy afaka makany izany tsika. Fa maninona ka? Ka satria tsy feno manana ny volana e. Tsy te hialahala an'izany izay fa ho eto any fotsiny izay dia milamina tsika e. Ka efa hoe tsy mety hoa. Sady tsy antsony koa anie tendry e. Efa. Aza be famaliana ry kala. Raha mbola mamaly farany eo kala dia ho felahako mafy be a. Efa miteny aho zay. Tandremo fa tsy misangy ah. Setra. Mangina koa ianao ah. Ary ndao amin'izay tareto ny lalana ry Lina. Tena adala reto. Indrindra fa ty zetry ty. Manosika ato koa moa matahotra azy daholo ty manaraka izay baikony fotsiny. Dia inona ary ny ataoko fa hahita loza aty amin'ity ala mainty ity anie e. Mbola lavitra angaha izany? Efa io aloha io ny fidirana mankany ka. Mampatahotra letsy izany a! Sady mainty be no maizina. Hita hoa. Maninona raha rahampitso maraina miverina tsika e? Au moins mba mazava ny andro fa zao alina be zao mihitsy ve? Misy inona tianao ihany nge nareo e! Tsisy an'izany eto. Zao tsika mila mandeha. Mila hitantsika izao tendry fa ela loatra izay. Sady mandreraka be koa rangahy le mitebiteby isan'andro ô. Rehefa hita izy dia mba milamina tsika amin'izay ko. Fa inona anefa no tena antony e? Tsy azoko mihitsy. Tsisy idiranao ny amin'izany e. Ny ataonao izao an, dia manaraka izay lazaiko fa tsy be fanontaniana. Ary ndao amin'izay ianao miditra voalohany sady mitari-dalana e. Tena tsy ho tafavoaka velona ato anie tsika raha miditra ato izao e, mba marina e. Fa angaha moa tsy hoe manana pouvoir anay ianao ity e, an? Ampiasao ny herinao. Raha mba fantatrao mantsy fa izany mihitsy izao no iriko mafy amin'izao ora izao an. Raha nanana an'izany aho mantsy efa ianao io mihitsy no nataoko nahita voalohany. Ratsy toetra loatra. Ary ndao amin'izay tahito ny lalana ry anona fa tsy lozana mihanahana io a! Tsy maintsy mandeha tsika izao mazava! Ohatran'ny hafahafa anie ry ty izany ala izany e! Ohatran'ny hoe mihetsika izany ilay hazo rehetra ato an'ala ato. Ohatran'ny hoe manara-maso antsika izany daholo tokoa ny hazo rehetra e! Shh! Aza miteniteny foana eo rangahy nareo fa ny lalana zorina. Ary toa mijanona ny kalapam sa fa ahoana? Lina ny anarako azafady a. Fa tonga ve tsika ry Lina? Aleo mijanona kely aloha fa tsy hitako ity lalana ity. Ohatran'ny tsy mbola taty amin'ity partie ity aho. Tsy toy ny rehefa mazava volana koa moa izao ko. Andraso fa misy briquet ity amiko ity e. Chut! Aza mampirehitra an'iny fa sao dia ho tezitra eo ny ala ka izay tsika vao sahirana ato e. Sao dia ho tezitra eo hono ny ala. Adala angaha ity sipa ity? Chut! Moramora hoa. Oh ity e! Ohatran'ny hafahafa anie izany e! Nankaiza ilay lalana nalehantsika teo? Teo nisy lalana masaka kanefa izao toa ohatran'ny kizo be daholo fotsiny ny manodidina antsika. Eny hoa ry kiady, ohatran'ny mihetsika hoa ilay ala e! Tsary tahotra daholo koa reto ka! Atairo ilay briquet teo. Aoo! Zay! Ty ny jiro dia ndao amin'izay mandroso. Ohatry! Ary inona izany zavatra voahitsako izany? Toa toa rojo. Ao ilay ty jereko. Tsy lovy tsara hoe. Ary marina ihany kay ilay feo hoe feno harena be ato anatin'ity ala ity ah. Andraso aloha. Fa oay. Fa tsy ilay rojo nomeko anao ve ity ry Manoa? Ty e, jereo nge e. Eh. Ary marina ihany izany ny tenin'i Liana fa efa nahita an'i Tendry koa ianao ko. Raha azoko tsara anie izany dia niaraka nahita azy taty mihitsy izy roavavy e. Izany mihitsy lty e. Nefa moa izany dia izany mba nandainganao hoe very latsaka tany anaty rano sy ny sisa ilay zavatra. Tsy azoko mihitsy izany. Liana a, tadidy ndry tsara ny nahavery an'iny colis-ako iny. Tena tsy mahateny Liana fa mivandravandra fotsiny. Hitako hoe taitra be koa izy. Fa ahoana ary izany e? Dia mbola mandainga ihany? Fa tsy anaranao ve aloha io e, an? Anao mihitsy ity. Dia ahoana fotsiny izany no nahatongavan'ity aty raha tsy taty ianao ka? An? Valio ary manoa! An, ok izay ry Setra a! Marina ny teniny. Latsaka tany anaty rano mainty iny. Niaraka izay roa vavy tamin'ny fotoanan'iny manko. Dia mifampiaro amin'ny ratsy indray? Marina izany Setra fa tsy misy mifampiaro izany io a! Mangina teo ianao e! Dia raha marina ary izany an! Dia nahoana no tonga taty amin'ity ala be ity izy? Ka tsy haiko fa za koa aza ange mba gaga ohatranao e! Humm! Izay vao ohatran'ny azoko. N'inona e? Angaha tsy efa henonareo fa tsy azo itondrana zavatra sarobidy na ohatr'izany io rano mainty io? Satria tsy maintsy latsaka ao raha misy izany. Taloha nefa dia be dia be ny vahiny mitsidika an'ity toerana ity. Be koa noho izany ny zavatra efa very tao. Izany hoe latsaka tao anatin'io rano mainty io. Dia maninona ka? Mitady ho azoko. Araka ny tantara tokoa dia ny fianakavian-dry Lina irery ihany no mipiditra ato anatin'ity ala ity ka mahita zava-tsarobidy be dia be ato. Tsy tadidin'i Lahy ve ilay zavatra be dia be tany an-tranony tamintsika tany teo e? Eny e, hitako daholo ireny. Dia inona izany no idiran'izany amin'izao zavatra izao fa tsy azoko mihitsy e! Izany hoe izay zavatra latsaka ao anatin'io rano mainty io izany dia miverina mipoitra ato anaty ala daholo. Izany hoe misy ifandraisany izany io rano mainty io sy ity ala ity e! Tsy atelin'ny rano ao izany ireny zavatra ireny fa avoakany ato amin'ity ala ity. Mba marina ve izany e? Fa nareo ve mbola tsy mino foana hoe misy hery miafina ity toerana ity e? Surtout rano mainty sy ala mainty. Humm, tena henjana izany ka. Andao lesy hitady fa mety feno harena be izany atoko. Ndao tokoa ity e! Kanefa anie maizina be ato dia atao ahoana izany ny fitady an'izay zavatra izay e? Samy mikarokaroka fotsiny letsy e! Eny e, mety marina koa izay lty e! Dia le briquet teo lty afaka hitsilovina kely ihany aloha. Le maty karena ireto. Aza mitondra n'inon'inona eo nareo a! Tsy azo atao izany sao dia hahita loza ato nareo. Tsy feno manana ange hoa androany e! Dia maninona e! Sa tadiavinao ho anao irery izany ny harena be dia be ato? Ty tena tsy. Mbola averiko farany ihany a! Hahita loza amin'io nareo a! Alahelon'ny tsy te hizara ny anao e! Lina, ndry ve tsy mahita hoe ohatran'ny mefeno kirihitra foana izany manodidina antsika e? Teo anefa mba mazavazava ihany sy misy lalana. Izao ohatran'ny tsy hita intsony ity izay andehanana. Hum, hitako mihitsy akia izany e. Fantatry ny ala hoe ato isika sady maka ny zavatrany. Tsy maintsy ataony izay tsy hahatafavoaka antsika velona ato. Ahoana tsara? Liana, tena matahotra aho. O Rasetra a! Ahoana lty e? Mitraka elah fa aza variana be miondrika eo. Jeren'lah. Karazana firavaka matevina be lty e! Na volamena na volafotsy ireo fa sûr amin'izany aho. Tsy hitako tsara koa manko ilay izy fa maizina be. Ary elah e! Miteratra angamba ity e! Matevina be izany izy ko! Oay! Ary inona izany? Toa lasa misy rivotra mifofofofo be tampoka fa ahoana e? Lina! Izay fa nijanona. Fa ahoana koa ary izany e? Ohatry ny hafahafa be ihany a! Eny hoa! Andao amin'izay hiala teto ka! Ndao mihitsy e! Ao tarito ihany ny lalana ry Lina. Aleo aloha za haka ratsan-kazo dia areta atao jiro a. Ndraso aloha, aza. Zay. Ao tazomy teraka ato dia ndao andeha. Inona koa ary ity tsy mahay mandray ity le aza. Zao latsaka le zavatra. Oy. Oay. Ato. Tonga dia miparitaka vetivety teo ny afo. Za nefa miteny anareo e, tsy tokony nandrehatra an'iny ianao. Nefa ange bozaka mandomando be daholo ny eo e. Aa, ao aloha ampio hamono azy fa tsy lozanareo manome tsiny eo fotsiny ka. Setra a, efa tena manenika be anie le afo e, ndao hitsoaka haingana. Oay, marina tokoa izany. Tena tsy azoko koa izao a. Afo kely iny ve dia. Eto ara-tongotra. Lina, inona no atao? Ndao arao aho e. Reny Rakady a! Ndao arahana! Andao haingana lesy fa sao ho lasa masikita ato anaty ala ato isika. Ndao, ndao, ndao a! Oka aloha. Fa ahoana e? Maty aty nge tsika fa haingana e. Sady efa hitako ihany ny fivoahana amin'ny farany. Efa akaiky ho tafavoaka tsika. Hay kosa, tsara akia izany an. Nefa tena reraka be mihitsy anie ahy e. Tsy aleo ve mba mijanona kely? Ka. Eny ary e. Aleo tsy mijanona fa mandeha moramora fotsiny. Ary aiza izy roalahy? Mbola any aoriana any. Lavitra be ve? Hum, tsy dia lavitra ka. Tamin'izaho nitodika farany teo, tokony efa hipoitra ary izy izay ko. Ah, iny kiady. Izay aho vao nahita an'i Kiady niala satroka marina. Gaga aho manko raha hafanana be io dia mbola hisatroka ihany. Hay lavalava kely ny volony. Jereo ity izy, mora mena be. Kiady a! Aiza setra? Mbola tena mbola taraiky ao izy. Taraiky ahoana ry Kiady a? Chut! Calme aloha ndry. Ndany ndry tonga dia mandeha moramora manaraka an'iny lalana iny fa efa ao aloha any dia tafavoaka ny ala tsika. Ndana fa za sy Kiady hiverina haka an'i Setra. Zay an! Ka. Tsy misy ka ka. Ndana haingana sao dia tonga aty ny afo. Dia raha. Manoa a! Eny ary e! Lasa aho izany. Aza miherika mihitsy dia aza miverin-dalana na mivilivily a! Eny akia. Ndao ry Kiady a! Kiady! Fa ho aiza ianao? Tena efa tsy poince intsony lery ao ry Lina a! Andao handeha fa ho faty ihany koa ianao. Fa Kiady ve ahoana e? Namanao ne setra e! Dia ho avela any ve? Ka sady lery ihany koa anie no anton'izao rehetra izao e! Dia mbola hanao sorona ny tenako ho an'i lery ihany koa ve za? Aa! Ampy izay e! Dia tsy hiverina hiaraka amiko izany ianao? Hum, ndeha any ianao raha hamono tena any fa za aloha tsy ho any intsony ka. Lasa aho! Kiady a! Kiady! Sh! Tena tsy miverina mihitsy izy. Aleo ary vonjena haingana any setra raha izany fa sao dia ho faty any tokoa e. Fa aiza ihany ary e? Ah, efa io aloha io kay. Ary toa Setra! Setra! Lina! An? Lina! Vonjeo aho! Vonjeo! Misy ohatran'ny fakan-kazo mamatotra ny tompony dia misintona azy. Vonjeo ary Lina fa ho faty aty aho! Vonjeo aho! Esory! Ahoana? Ario daholo ny zavatra nalainao tany anaty ala teo aho e! Ilay firavaka! Haingana ianao! Raso ary e! Zay! Zay e! Ie, dia omeo ahy ny tananao. Kay! Tena mahery be izy izany an! Lina a! Stop fa tsy avela inge ahy e! Efa miezaka misintona miverina ary setra! Andraso hitazona amin'ity hazo ity aho. Maty aho Lina! Maty aho e! Maty aho Rakoto eo! Lamosiko ilay fakan-kazo marina. Sady misy misintona mahery ihany. Ao e! Stop Lina! Stop ho aho fa marary be! Tena... Lasa ny ahy Lina! Tena efa manenika ny vata manontolo ilay fakan-kazo. Ny tanana efa voafatotra ao koa. Tena loza ity. Lina! Lina! Tena mifona ry setra. Tena tsy... Veloma any amin'ny malalako any e! Ah! Andriakaiky eo. Voasinton'ilay fakan-kazo be dia be ny vatan'i Setra manontolo marina. Dia nilevina velona ao anatin'io tany io izany izy. Ah, tena loza e, loza. Tara loatra. Inona intsony moa izany no mbola ataoko mitorevaka eto e? Aleo mamonjy an'izy roa sao dia izaho indray koa no manaraka eto. Aleo mihazakazaka mafy haingana. Sady efa manempotra koa izany setroka izany ka. Efa manakaiky mihitsy angamba ilay afo. Ary toa ela be nareo e! Efa io akaiky kely io nge le afo e! Za efa... Ary fa aiza setra? Mifona akia manoa. Tena... Tavela ao ve izy? Fa... Aleo aho hiverina hamonjy azy ihany ka. Maninona no navelan-dry irery ao izy e? Manoa, ok aloha. Aza tazomin-dry ohatr'izao aho fa avelao hamonjy ny olon-tiako e. Manoa, avia aty fa. Aza gejaina mafy ohatr'izao aho Lina a. Maty ao anie setra raha tsy mamonjy azy aho e. Manoa, henoy aloha aho. Inona e? Manoa, nanafatra izy fa. Manginy ndry e. Mamaly faty ndry izany. Tsy sahy ndry ve? Marina fa misy toetra setra saingy olon-tiako foana iny. Tiako foana izy e. Tokony natoky an-dry koa anie aho e. Tokony sahy no niverina namonjy azy tany. Ratsy toetra ndry Sika dia avelanareo ho may ao ny olon-tiako. Maty ny olon-tiako e. Tsy izany Manoa. Tena efa niezaka mafy aho. Nisy fakan-kazo nisintona azy ary io no nandevina azy any anaty tany. Niezaka nisintona azy saingy. Very aho e. Setra. Mifona akia Manoa. Tena efa niezaka aho. Tena niezaka aho. Very akia Salina. Avia, avia fihiniko mafy dia mahereza akia. Ary aiza Ikady? Efa lasa namonjy ny toby izy. Andao haingana aloha hamonjy an'i dadanareo dia hitsoaka haingana fa tsy maintsy hitatra mankany amin'ny tanàna anie io afo io e! Marina tokoa izany. Ka andao ary hiala eto haingana e! Setra izany efa tsy ho voavono intsony. Mahereza akia. Ndao haingana ary e! Tena vetivety dia nitatra ilay afo an! Eny ho aky! Tonga dia mandeha ndry mankany amin'ny dadanareo fa za mbola hody kely aloha. Haingana ary ndry dia andrasanay e! Tonga dia mandehana fa za mbola hampilaza olona vao handeha. Manenjika anareo ihany aho. Zay an! Lina, sao dia. Aza manahy ndry e! Lina anie ity e! Ao! Ok ary e! Aza ela ary an! Tonga dia handeha izany izay sy dada. Asa izao hoe ahoana no atao amin'ity lalana tapaka ity? Eny akia. Mandehana fotsiny fa tsy maintsy tafavoaka any foana nareo e! Ny dadanareo koa arovy tsara an! Zay! Ok akia, avia fihiniko ndry. Merci akia. Bonne chance. Merci dia ndry koa. Haka an'ity boky ity fotsiny aho dia handeha. Boky mitahiry ny sarin'ny fianakaviako rehetra ity. Izay ihany angamba dia aleo mandeha fa efa akaiky ny afo. Ary aleo mitady an'i Titra aloha e. Mety any akaikin'ny toby ato izao ny ahitako azy. Na asa, aleo mandeha fotsiny fa any hita eo e. Ary toa mivoha ity trano ity izany. Aleo aloha hidirana ihany sao dia mba hitako any tendry e. Misy olona ve ô? Ah, io hoe misy lehilahy matoritory eo ambonin'ny seza. Afo eran'ny tanàna ity rangahy ny tendry dia mbola mahita an'izay matory amiko. Sa tsy izy io? Ndraso hoe antsoina. Hey! Hey! Ino fa nitraka? Shh! Tena tsisy kay. Ohatry, fa iza koa ianao? Fa tsy ilay lehilahy nifandona tamiko tato amin'ity trano ity tamin'ilay indray mandeha iny ve ity? Jereo ity izy raha tsy mivandravandra ohatran'ireny mahita inona ireny. Ary toa tsy ilay ikala kely iny indray ve ity e? Ikala volana fenomanana? Ary manao inona aty amiko? Sa efa misokatra angaha ny lalana? Zay vao azoko. Efa misokatra ny lalana dia efa tonga ny polisy e. Tsy misy azoko izay lazainao. Ka inona fotsiny ny ataonao aty amiko e? Hmm, ka mirehatra ny ala. Sady efa mila nenika ny tanàna izao ka mila mitsoaka faran'izay haingana ianao raha tsy te ho kitoza ato anatin'ity trano ity. Tena adala ity sipa ity. Tanàna milamina be ka hoe may aho may. Za kely aza mba ampiresahana a. Jereo dia ho hitanao e. Sady tsy handany andro aminao koa fa mijanona eo rehefa tsy mino ianao. Lasa? Andraso aloha e, andraso aloha. Fa tena marina ve aloha izany e? Tena tsy mbola misokatra ny lalana a? Mbola tsy tonga ny polisy? Fa polisy inona ihany e? Ko nga moa tsy hoe mahafanta-javatra indray ianao e? Sa ay izay vao tena azoko. I Sikodela izany no atina alehanao aty e? Hanao izay ilazako ny marina? Fa i Sikodela hanao ahoana e? Dia marina inona fa tsy azoko? Fa mody adala ve ianao sa ahoana e? Ka i Setra nilaza tamiko hoe mahita ny tendro hono ianao. Setra? Hay fantatrao Setra? Dia fantatrao koa i Tendry? Ie. Dia aiza i Tendry raha tena hitanao marina izy? Any izy any. Saingy tsy mety hijanona any amin'ny toby izy. Fa maninona ka? Tsy fantatro. Zahay anie dia tratraky ny lainganao e. Lainga kinona ihany izany e? Tsy mahita ny Tendry izany ianao aho. Mijanona ianao rehefa tsy mino e. Izay lazaiko koa toa tsisy inoanao daholo. Fa andraso aloha, andraso aloha e, andraso aloha. Ary fa iza tokoa moa ianao no mahafantatra an'i Setra sy Tendry e? Mahery ako. Hmm. Nga mbola tsy fantatrao indray aho? Aza mody fanina eo rangaha fa mandreraka be aho. Hita mihitsy fa mitady fikandetehana mihitsy ikala kely ity. Sao dia efa misy polisy ary eo ivelany eo fa... Tsy azoko. Andraso aloha e. Mahery hoe ny anaranao? Eny hoa, Mahery ny anarako. Dia anao izany ity? Andraso. Ity bracelet ity? Ohatra e! Fa taiza no nahazoanao an'iny? Mandainga ianao. Adala ity sipa ity. Fa angaha ianao tsy maty? Fa ahoana koa ary izany e? Fa maty ahoana e? Mbola aty aho, mbola tsy maty aho. Tendry, fa taiza ianao? Mahery hoa fa tsy tendry. Tsy ianao no resahako e. Oadray, fa iza? I Tendriko. Mitady anao aho amin'ity aferan-tanana tiako. Za ary nitady anao ko. Kanjo olon-kafa indray no hitako. Tendry ahoana e? Oadray. Ary toa miteny irery. Io izy io ambaravarana io ry Mahery a! Ka ahoana? Mino ahy amin'izay ianao? Tena mitapy ity sipa ity. Aiza izay tendry eo e? Io e, io! Samba angaha ianao? Liana, henoy aloha. An? Tsy misy olona izany eo ry anona a! Tena izay vao mino aho fa tena adala ity sipa ity. Tena adala ndry. Tsy azoko e, tsy azoko. Liana, andao tsika hivoaka aloha azafady. Ndao ary e. Ohatra miresaka amin'ny adala koa aho miresaka amin'ity mahery ity. Tendry a! Hmm? Fa maninona tsy mahita anao Mahery? Tsy izany akia fa... Angaha Mahery tsy maty? Fa ahoana e? Calme aloha Lina. Afaka mihaino amin'izay ianao? Tendry a! Fa... Holazaiko anao ny marina raha vonona hihaino ahy ianao ry Lina. Marina? Marina inona? Marina tianao ho fantatra hatramin'izay ka. Mombamomba ahy. Angaha, angaha tadidinao? Eny ary Lina. Tadidiko daholo amin'izay ny zava-nitranga rehetra. Fa ahoana? Raha mety ianao dia tony tsara aloha e. Oka aloha e. Tena... Calme aloha ianao a. Calme. Tena maizina amiko izao ka. Vonona ny anao ve aloha Lina? Hmm? Matahotra aho. Aza matahotra fa... Eny e, tsy haiko. Mety tokony hatahotra ahy ihany ianao. Saingy azo omena tsiny ary Lina. Lazao ary ry Tendry a. Lazao fa vonona ny hihaino anao aho. Ka zao ary e. Alina tamin'izay. Mhm. Nisy fifandirana teo aminay sy Mahery. Mhm. Hatramin'ny nahatongavako no efa tsy mifankahazo izay roalahy. Za koa moa vaovao rahateo. Fa inona ny antony? Ka lazainy fa miseho milay hono aho akia. Matetika aho no atao ohatra rehefa misy rassemblement atao amin'ny toby. Mahery setra kosa matetika bedy ry zareo. Sarahana efitrano koa moa izay roalahy avy eo. Lasa za indray no miray efitrano amin'ny setra sy katy fa mahery natokana mihitsy. Dia izay koa no tena nampirongatra ny hatezeran zareo. Ka angaha moa hadisoanao izany fa tsy ny hadalany ihany ka. Mety ny tsy fitiavana loatra zareo dia zao za indray no diso e. Henjana izany. Dia ahoana? Inona no nitranga ny alina an'ilay nolazainao teo? Alina ny andro. Natory teo ambony fandriana aho no nifohazin'izy telo lahy. Izany hoe setra sy kiady ary mahery. Raha tiako hiravona hono ny disadisa eo aminay sy Mahery dia mila manao défi miaraka amin-dry zareo ahako. Izay no mahatonga an'ilay izy hoe alina. Défi? Nanao akanjo ba dia nanao kiraro ihany koa e. Dia nivoaka nanaraka an-dry zareo. Nihevitra aho hoe raha tena izay tokoa moa no tsy hampisy lonilony eo aminay intsony dia tsy maninona, ataoko. Dia inona ilay défi? Nandeha tamin'ny lalana eny aminareo iny izay e. Dia natoron'i Setra mihitsy aza ny tranonao. Nanomboka teo dia niresaka momba ny tantaranao sy ny fianakavianao ry zareo. Izany ve? Dia ahoana? Hery miafina anananareo e. Andehananareo ao anatin'ny ala mainty sy ny sisa sy ny sisa. Ny sangisangy madinika entina ampitahorana moa mandeha ihany. Ohatra hoe? Ohatra hoe mihinan'olona hono nareo ka raha sendra azony surtout hoe tafiditra ao amin'ny tranony dia aza manantena ny ho tafavoaka velona intsony. Mahatsiravina. Fa teo aloha dia nitohy foana ny dia e. Tonga hatrany amin'ny fasanareo mihitsy ary izay. Fasanay? Tany vao nijanona. Nitsofoka tao amin'ny toerana lehibe misy ny fasanareo izay e. Fa inona no nataonareo tao? Zareo moa no sady nisotro labiera e. Dia hoe ao ny hanaovana défi voalohany izany. Voalohany? Nasain-dry zareo nihodina intelo teo amin'ny fahasamamanareo ahako e. Avy eo nasainy azo ny anarany. E, intelo ihany koa izany mazava ho azy. Rehefa nanao an'izay manko hono dia misy rano mivoaka avy eo amin'ny fahasaneninareo ary misy feony io rano io. Izany hoe miteny. Miteny amin'ny alalan'io rano mivoaka io izany nenareo e. N'importe quoi. Eny e, na za koa aza anie mba gaga e. Saingy tsy maintsy natao moa. Dia tena nataonao? Ka tsy nanasafidy ary Lina. Tss! Dia nanahoana? Nivoaka ny rano, niteny ny maty? Lina, tsy nanan-tsafidy aho koa. Za aza natahotra be sao hisy zavatra hanjo ahy noho izany zavatra nataoko izany. Nitebiteboka iny no hitan-dry zalahy dia nataon-dry zareo fihomehezana. Faly ery ry zareo tamin'izany e. Tena adala mihitsy. Fa rehefa vita izay dia ndao aho sady nomeko an'i Mahery ny tanako hoe hifandray tanana izay satria vitako ilay défi. Kanjo hay mbola nisy défi iray hafa fa tsy izay ihany. Ary ilay teo hozy izy ny fanombohana sy fanalana azy fotsiny fa ilay manaraka iny tena zavatra. Fa inona ilay izy? Niala teo izay e. Dia nankany amin'ilay toerana misy ny ranomainty. Rehefa tonga teny dia nomeny mahery ihany ny bracelet teny an-tanany. Ny bracelet misy anarana io e. Ny dada moa nanome azy an'ilay bracelet araka ny nambarany. Ilay bracelet tapaka iny? Eh. Dia izao akia ilay défi a. Alatsany amin'ny rano mainty ny bracelet ka vonjeko alaina haingana. Tsy mahazo miverina aho raha tsy azoko ilay bracelet. Tsy tokony ho very mantsy satria souvenir nomen'i dadany azy hono. Noho izany dia mila kinga sy miketrika ako. Inona tsara? Izany e. Tena izany mihitsy ve? Eny hoa. Tena adala nareo. Ny zava-doza ange izany sanginareo izany e. Henoy aloha ahy e. Natahotra ika dia niteny azy roalahy hoe sao mba azo ovaina zavatra hafa. Saingy tsy nanaiky moa zareo. Dia tsy maintsy natao. Nanao top sira dia nalatsaka mahery ny bracelet ary nitsoraka namonjy an'ilay izy avy hatrany amiko. Azoko ilay izy saingy toa misy hery misintona azy izany tao amin'ilay rano e. Niezaka nanakatra hamerina azy an'ilay bracelet. Mahery koa niezaka nanakatra ny tanako ihany. Saingy ilay bracelet ihany no nalainy fa tsy namonjy ahy izy na dia niantso vonjy aza ahako. Ny ahy izy telo lahy ry niverina fa manany ihany koa angamba. Dia izay no nahatapaka ilay bracelet iny e. Voasaringotra ilay izy. Dia ny tapany nanaraka iny akia. Nilentika mantsy. Maninona tsara? Lina, mahaino ahy ve ianao? Kay, marary be ny lohako. Tendry. Eh, tsy maninona ianao? Tsy maninona ahoana e? Fa tsy tokony haninona tamin'ny zavatra notantarainao teo. Lina. Izany hoe ianao izany no maty fa mahery ilay nanjavona. Niafina izy sao dia tratran'ny polisy tamin'ny famonoana anao. Eny ry Lina. Dia, dia, dia tsy velona intsony kay izany ianao fa naverin'ny rano tao anaty ala e! Ohatran'ilay colis an'i Manoa. Matotoa izany no niresaka tamiko hatramin'izay ka hatramin'izao. Matotoa no, no nitiaviko. Lina, mifona aho. Fa nahoana kosa e? Nahoana? Aza mikasika ahy ianao dia aza manatona ahy akory. Tena tsy nandainga Mahery. Tena tsy nahita anao izy teo fa nolazainy fa niteny irery aho. Tsy nandainga koa Manoa nilaza fa tsy nahita anao izy tao an-trano tamin'ilay indray alina iny. Tena izaho dia izaho irery ihany izany no nahita anao. Mifona moa ry Lena. Mifona aho. Eh, tsy hitako izay ambara e. Tsy hitako koa izay atao. Indrisy. Fa inona loatra ary ny ratsy mianjady amiko amin'izao e? Izaho irery no taranaka tsy manana hery miafina. Vao nanomboka nitia aho dia fitiavana impossible satria matotoa ilay nitiaviko. May ny tranoko sy tanànako. Indrisy e! Manomboka mirehitra tokoa ny tranonao tazana avy ety e. Lina, aleo miala eto haingana sao dia... Avelao aho aho fa aza mikasika ahy ianao. Lina, fa andeha ho aiza ianao e? Lina! Aza manaraka ahy akory ianao e! Lina hoa! Avelao aho! Tsy te hahita anao intsony aho Tendry a! Lina! Lina hoa! Fa ho aiza ianao e? Avelao aho aho! Dia inona izao ny hataoko? Ity boky misy ny sarin'ny fianakaviako ity izany sisa no mba fananako. Indrisy. Rano. Andeha ho any amin'ny rano aho e. Rano mainty. Teto no nitranga ny tantara. Teto no niantombohany. Tato Tendry no maty. Tsy maty izany Tendry rangahy. Tokony hoe manana pouvoir matanjaka be dia dia tsy mitomany ohatr'izao sady tsy matahotra n'inon'inona. Tokony hoe tsy maty izany Tendry. Tokony hoe tsy may izany ny ala. Tokony hoe tsy nisy daholo ireny rehetra rehetra ireny. Nahoana e? Tokony tsy maty izany Tendry hoa dia tsy nisy izao rehetra izao. Tsy maty izany Tendry. Tsy nisy daholo ireny rehetra ireny. Tsy nisy hoa. Manepitra koa izany setroka izany ka. Andeha hitsofoka ao anaty rano mainty aho rangahy. Izay. Andriakaka. Mangatsiaka be ilay rano. Sady. Ay! Ah! Nilentika avy hatrany aho. Mba ahoana re ny ao amin'ny faran'io rano io e? Mba tiako ho fantatra. Mba tiako ho fantatra hoe inona no miandry ao. Ho faty koa aho ve izany? Misempotra izany. Maty aho. Ah! Fa aiza izany? Angaha tsy maty moa? Za aty anaty ala mainty aho zao naverin'ny rano aty. Ah, aty akaikin'ny fasana aho zao fa ry ny vavahadin'ny fasana. Ndry gaga aho. Fa inona ny ataoko aty? Ary angaha moa tsy mahay indray ny ala? Aiza ilay boky mirakitra ny sarin'ny fianakaviako tety an-tanako? Tsy aty amiko intsony. Fa ahoana koa ary izany e? Ary ohatran'ny misy olona tanana izany any ambadika an'izany e. Aleo aloha miafina ao ambadika ny dingana ka. Oay. Isetra dia mahery. Mikiady ary tendry. Ndrekako io. Angaha tsy maty tendry? Tsy azoko. Tena midobodoboka be izany ny foko. Haingana letsy ry tendry ah! Défi iray sisa dia afaka elah! Défi? Défi? Ah, izay vao azoko. Tena niverina ny fotoana. Alin'ilay nahafatesan'i Tendry izao. Saingy mbola tsy maty izy. Izany hoe... Ie, manana chance hanakana azy tsy ho faty aho. Oay, vao may midobodoboka be ny foko marina. Tsy hanaiky aho rangaha. Tsy maintsy ataoko izay hanakanana ny tendry tsy ho any amin'ilay rano. Sady eny amin'ny farany avy eny izy fa aleo enjehina. Tendry ah! Tendry! Fa iza ianao? Tendry ah! Aza mankany amin'ilay rano ianao. Eh, aza manao an'ilay défi faharoa. Miangavy aho. Aza mankany ianao. Aza mankany moa e. Fa Fa inona l'ty no mahataraika an'lah aty aoriana aty e? Fa oay. Fa izy io. Fa misy inona ity e? Tô. Mivandravandra be daholo izy telo lahy nahita ahy. Sady taitra be. Tsy avelany hanao an'ilay défi faharoa l'ty. Maninona hono e? Tsy. Fa tsy ilay sipa mipetraka ery amin'ilay trano mitokana ery ve io e? Ikala mpamosavy ve? Tsy mpamosavy izany ary Mahery a! Fa taiza koa no nahafantarany ny anarako? Tena raha loza ity. Fa firy koa nefa izao no mivoaka sahady amin'ny mpamosavy e? An? Ampiry izao? Mangina koa ianao ry Setra an! Efa hoe tsy mpamosavy izany aho an! Tendry a! Aza manaraka an'ireo moa ianao e! Tena miangavy aho. Noraisiny ny tanako marina. Za koa moa dia manaiky fotsiny. Ohatran'ny hoe mahafinaritra ahy izany ity tovovavy ity. Andao re tsy handeha fa tsy normal ity a! Ndao! Tendry a! Tena lasa izy marina. Tendry a! Aza mandeha hoa! Dia ilozako mitomany eto. Dia sanatria ve ka ho faty ihany Tendry kanefa efa mba manana deuxième chance hamonjeko azy. Kosa e, tsy manaiky an'izany aho fa tsy maintsy Tendry. Fa toa niverina ianao? Ie, niverina aho akia. Fa naninona? Resy lahatra tamin'ny tenao ahako e. Izany ve? Eh, iza no anaranao? Lina, Lina ny anarako. Hay, faly mahafantatra an'i Lina zany. Za kosa efa fantatrao. Tendry, Tendry Rabarison. Tendry, faly be aho. Misaotra fa niverina ihany ianao. Feno vato be marina. Ohatran'ny hoe misy zavatra hafahafa tsapako izany any anatiko any. Ary inona ity ataonao? Azafady, nisy an'ity ravinkazo ity tamin'ny volonao. Hay ve e! Misaotra. Tsy haiko hoe ahoana no nahatonga an'iny teo. Tsisy fisaorana akia. Tia ny natiora ianao. Izay ny antony. Ianao koa dia mahita lazaina a! Lina, mahafinaritra be ianao rehefa mitsiky. Aiza koa e! Ohatran'ny hoe tsy vaovao amiko izany ianao. Ianao koa tsy vaovao amiko. Ohatran'ny hoe efa nitia anao izany aho. Izaho koa. Ve, ary toa nilatsaka ny ranomaso mihitsy. Ka mbola tia ahy ihany ianao. Sady velona soamatsara. Tsy azoko. Tsy Tsy ho azonao mihitsy izany saingy tsy maninona e. Ny zava-dehibe dia tsy nanao an'ilay défi ianao, izay ihany. Eny e. Tsy maninona izany no tsy azoko. Aiza? Ny rivotra koa. Dia tamin'ny vaovao fa hisy rivodoza. Ie, ndao haingana hiala eto ary e. Eo aiza tsika sy Ndreka? Hum? Ho an'inona? Sa tsy... Ndao e. Tsy te hiverina any amin'ny toby intsony koa aho ny tena marina. Dia ahoana? Tsy maninona izany e. Ndao. Eny ariko. Ary setra sy ny tariny teo nankaiza? Nandeha any amin'ilay trano iray izay zareo e. Ndeha hisotro toaka any hono fa tsy te hiverina any amin'ny toby. Dia tsy manina ve ry zareo hoe tsy nanaiky nanao an'ilay défi ianao? Ka niteny tamin-dry zareo ry Lina hoe tsy hiverina any amin'ny toby intsony e. Sady tsy hanelingelina an-jareo intsony koa. Dia nanaiky zareo. Za koa aza mahagaga ihany e. Hay ve e. Ndao ary tsika andeha e. Lino, ato ve ndry e? Mano, bonjour ndry. Bonjour, ça va? Ie, ndry no manahoana? Salama ka. Ahoana ity lalana tapaka ity? Ny ndry koa ve ny jiro tapaka? Za nefa akia lô baty. Oh ie, tapaka daholo ny jiroko. Nga moa dadanareo tsy manana panneau? Le radio ihany akia no mi-charge amin'iny dia jiro dia izay ah. Hum, mampalahelo koa ndry izany. Sady izy ity tsy hay hoe rahoviana no tapitra moa ny jiro koa tsy hay hoe rahoviana vao hiverina. Malala, manaova mafana tsara fa mandrivotra be izany andro izany a. Hay, hay ve ato Mano e. Bonjour ndry. Bonjour Tendry. Mifankatia be an. Ndry koa akia dia mahita lazaina tsy. Hita ao a. Ohatran'ny setra ihany ange io e. Hita ao ako. Ie, marina e. Andeha hody aloha za reto fa avy be izany orana izany an. Haingana ary mody fa lena eo e. Soa dia harary eo. Soa fa akaiky ny trano. Ok, mazotoa nareo roa. Merci dia ndry koa an. Mazotoa Mano a! Fa mba tena grave koa ity cyclone ity ko. Dia ahoana izao raha ndry irery no tato ka? Tsy natahotra irery tato ve ndry? Misy hampatahotra ve tsy matoatoa ny tendry sy ny fahafatesan'ny setra ary ny ala sy ny tanàna may? Eo, variana be ny malalako a. Fa ahoana moa? Tsy mahatahotra an'ity cyclone mahery be ity ve hoa ndry ka? Mbola pire noho io ny efa hitako ry tendry a! Fa ny tena tsy mampatahotra ahy? Inona ka? Ny fisianao. Izany ve? Ieko. Tsy ary fihiniko ianao e. Dia bekoroka mamy be koa. Izao vao fantatro ny hery miafina ananako. Mamerina fotoana saingy amin'ny fotoana tena ilako azy ihany. Dia amin'ny fotoana tena zava-dehibe koa. Ah, soa ihany. Ala mainty. Fizarana faharoa sady farany. Tantara nosoratan'i. RAC na Harimalala Claudia. Novelomin'i. Domona Fitiavana, Tendry Manakasina. Niaraka tamin'i Fitahiantsoa ADN, Niaina Razafy, Aloka Tefison ary Sedra Miaridia. Nandray feo, Faly ahy. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Ala mainty.